Eo amin'ny pejin'ny zavakanto kosa no andraisantsika vahiny ary amin'ity takariva ity, endrika tsisy vina amin'ny mpakafy mitarika rebika intsony heritina zay nyvahintsika amin'ity takariva ity. Miarabanao heritina tonga soa eto vaovao matevi. Ia, dia faly miarabantsika rehetrarehetra ato a, dia miaraban'ny mpijery manaraka ny matevi. Amilady avy zao ilay hetsika goavana be izay iarahana mety akonsultina ny tarika rebika no ankalazan'ny fahadimy amby roapolo taona. Ataontsika hoe ny karany an-tsehatra angamba raha zay nylazana azy, aiza ho aiza ny fametrahana n'izay fampisehoindray amin'izao fotoana izao, mifanomanana sy ny fiomanana rehetra? Zay mihitsy moa ny atolona tongavana, tsy hoe amin'ny tokontsony ngamba fa efa ny fanomanana zany, efa atao hoe ny sivifolo isan-jato ny fanomanana dia efa tanteraka taty aminay, efa folo isan-jato sisa no eny Tsahamanitra miandrantsika mpijery ny tarika sy mpakafy zany a. Dia noetreretina ho andro malaza mihitsy io satria fitombohan'ny fankalazana ny fahadimy amby roapolo taona zay atomboka eto Antananarivo ankoatra ny faritra hafa moa manarak'izay a. Dia nyraitra satria ny lafivalin'ny mpikambana rehetra no tonga eto a, anatanteraka an'io fampisehoana io. Manaona no moa nyfandaram-potoana anatin'izy ity hanomboka amin'ny firy? Dia mety hoe hifarana amin'ny firy, mety hoe hira firy ihany koa no mety ho vita? Ny amin'ny alahadio zany amin'ny maraina dia efa misokatra amin'ny vavahady, dia amin'ny roora sasany manomboka tsy diso a. Dia ngamba tsy hanonona ora satria ny hira rehefa nanao fahamerenana mantsy zay a, dia samy mitondra ny azy ao anatiny daholy. Dia rehefa ny kotina ngamba tsy mialo tsika farafakely ny adiny telo e, mety mitombo kely ngamba raha ohatra hoe misy ny fotoana ka misy hoe angatahany olona, mety misy hira tsy vita ihany satria efa maromaro le hirany foronona tao zany. Dia eny raha mahita fa ny omena aloha dia efa azo atao efa mipetrapetraka tsara daholy. Makasika ny tapakila moa izany, mety ahitana azy io dia famidy amin'ny vidiny ohatriny? Ny tapakila moa za tsy dia mahay tsara ny zo satria nanao conclave koa zay amin'le famerenana, dia nidy amatrany foana andro maromaro a. Dia ny fahenoko azy ao amin'ny siège-ny media consultina Korondrano dia super musique Analakely, mino fa rapide zao mbola hitany reo fa amin'ny andro fampisoana dia eny toerana araka ny mahazatra. Ho an'ny heritina manokana zay dimy amby roapolo taona zay, inona no mety hoe nampiavaka anazy? Nampiavaka azy aloha nisy nafinaritra dia nisy nahakamo be koa satria tarika be histoira koa le tarika repika. Fa rehefa tatiariana hoe efa dimy amby roapolo ankery zalazy hoe dimy amby roapolo taona ankerytsika, dia moa nome zavatra mahafinaritra ho an'ny mpakafy a, dia mba hoe tanahatsiarovana ny tamin'izany hoe vo nanomboka nisy ny repika nandalo tamin'ny fahadimy fa folo fahadimy ambin'ny folo roapolo dimy amby roapolo taona, dia ireo ny atambatra. Mahasamy hafa azy ny tamin'ny herintaona sy ny tamin'ny taona lasa maromaro ngamba. Misy an'ireo membre efa hitantsika hoe mandeha irery, fa izy io zany tena hirany repika mihitsy fa tsisy hira hafa hoe anahy manokana na ny lola manokana na ny ixa manokana na ny tontompana sy ny membre rehetrarehetra moa, fa le tena repika asesy mihitsy le vanam-potoana tamin'ny foronany a ka hatramin'ny hira faran'ny tuba farany nataony repika. Inona fa dia ho avy mavitrika zany reo mpakafy nitarika repika amin'ny andro ny alahady zay, efa nentana nampijerantsika heritina ia. Dia tsisy ambara ngamba fa dia miandrantsika amin'ny andro alahady satria ny roa alina sy ny ray andro sisa dia tonga le andro malaza ho anay ho atsika rehetrarehetra ny moa zany a. Dia tsara marika ngamba saika dino nzaka le fidirana tsy valo arivo zany fa valo arivo ny seza maintsy, fa le amin'le afisy moa be dabe le antso telefona aty aminay hoe raha maromaro moa zay sao dia mba misy réduction na resaka maromaro dozay hoe mety diso iny anaty ihany tsy diso akory lisy fa mifandraisan'ny olona azy no samihafa zany, fa valo arivo ariary ny seza maintsomaintso reny a, dia dimy arivo ariary ny akoatra ny seza maintso. Zay ngamba dia miandrantsika ny tarika repika fetombony satria mbola hoelahoelandray vao ho fahatelopolo sitraky ny eo ambony. Ia, dia mirarosoan'ny tarika repika ao anatin'izay fanamariana izay soranainy ko heritina nanakina sain'ny fampalalamy vao ato amin'ity arivo ity. Dia misaotra antsika ary mbola isaorana mitafitafo ihany ko isika noho ny fiaraha-miasa satria anisan'ny nahalalan'ny
olan'izany sangana sanitarika repika ny matefety ho ela velona mandra-peona tompoko ho dia antsika hitany kosa ny